Fanta. Miaro koa dia fantatro. Loha FDB ho an'izay fandaharana rehetra no todisaina teto Mahajanga, faritra Boeny ny fototra iorenan'ny demokrasia. Ano idiratsika amin'ny ampahampotoana manaraka dia nanatanterahantsika ny fehezanteny mientana miainga avy amin'ny fisotomana fanaovana tsapaka ilay fehezanteny kely anankiroa ao anatin'ny vatakely anankiray ao amin'ny poipoikany tsirairay. Ny ekipa tsirairay dia manana fotoana fohy anatanterahany ny fikaonandohany amoahany izay fehezanteny mientana avy amin'izay. Aty amin'ny faritra Boeny izay no anarantsika ny fototra iorenan'ny demokrasia miaraka amin'ny lalao fantatro. Ny lanja ny fampahalalam-baovao izay kosa lohahevitra manokana amin'ity fandaharana arahintsika ity. Raha misy vonona dia afaka tonga dia mandray anjara izy. Raozy, inona ny teny voarainareo tao? Fantatro kolikoly. Fantatro okalo, fantatro sy kolikoly. Miara miredona nareo telo menata, alefa hoe fantatro fa endrika iray saziny lalàna ny fanaovana kolikoly. Ye, zay ilay fahatsilovan-tsaina maranitra be miainga avy any amin'ny ekipa isa roa ho an'ny Raozy. Iza ny ekipa manaraka? Tsakomena, inona ny teny voaray? Fahalalana olombelona. Fahalalana sy olombelona, eno tsara ary? Anisan'ny zon'olombelona ny fahalalana. Isa roa ho an'ny Tsakomena. Angaia, inona te ahoana handrainjara sa ay handrainjara ny angaia? Inona ny teny voaraitsy? Fitokana monina vaovao. Inona? Fitokana monina vaovao. Andeha raha mba enoana inona no vokatra vao angaia? Fialoana vaovao dia fialana amin'ny fitokana monina. Sansaty zany. Ye, isa roa avy ho an'ny ekipa tsirairay. Tarika amin'isa sivy ny angaia ary isa efatra Tsakomena sy Raozy. Mbola azo atao tsara ny mandresy satria izay sangany amin'ity lalao fanitsanana manaraka ity izay no hialtsika ny lalao famaranana. Fanontaniana azahoan'isa telo valiana avy hatrany mibanjina ny lohahevitrintsika lanja ny fampahalalam-baovao ao anatin'ny fototra iorenan'ny demokrasia. Lasitsika, ny febroary iray amby roa arivo ny filakevitry ny olafitry ny mpanao gazety eto Madagasikara dia nanolotra andalantsoratra izay noraketina ho fitsipika arahina sy fitondrantena eo ampanatanterahana ny asa mampanao gazety eto Madagasikara. Ny andininy fahadimy ao dia milaza fa ny mpanao gazety dia tsy anaraka baiko mivantana na ankolaka avy amina sokajin'olona samihafa. Mila za sokajy anankiray amin'ireo izay voalaza fa tsy andraisana baiko ireo. Tsakomena, mitondra fanjakana. Ny mpitsara dia tompony didy kanefa azo tenenina fa marina izany. Isa telo ho an'ny Tsakomena. Mpanao politika azo lazaina, mpanao filazana samihafa na ny annonceur mbola ao anatiny, ny manam-pahefana na ny fanjakana, marina avokoa izany.
Itoy amin'ny isa telo indray ny fanontanitsika. Valiana avy hatrany. Fandrombarombahana be mihitsy ity. Mila zafy hepetra iray ahafahana milaza fa vaovao maropototra no avoakan'ny mpanao gazety. Angaya. Manantona amin'ny toerana nisy an'ilay vaovao. Ampandraisintsika fitenenana ny mpitsara. Miaraka mihitsy ilay mpitsara rehetra manao ohatra izao manetsika ny lohany hoe tena manaiky isa telo an'ny Angaya. Na io nisy fanadihadiana matotra ary nampitahaina le fidinina tany an-toerana zany, na nisy vavolombelona nahita maso a no nitantara. Rehefa samihafa sy mifanipaka vaovao avoaka ny mantsy a na mpanao gazety io na fampahalalam-baovao dia sanganehana sy misavoritaka ny sainyvahoaka satria tsy mahalala intsony izay tena marina. Fanontaniana azahoana isa telo be izao. Tarika amin'ny isa roa ambin'ny folo a Angaya, isa fito Jakimena, isa efatra Raozy. Fikambanana anankiray ny Wikileaks. Manana tranokala mamoaka ireo tahirikevitra miafina momba ny politika avolenta eran-tany na sosialy na nitafika izany. Vao namoaka tahiri-dresaka miisa 250,000 na 5,000 sy roa hetsy indray ny Wikileaks tamin'ny faran'ny volana aogositra teo. Ary maromaro amin'ireo a miresaka momba ny toetra ray eto Madagasikara teo anelanelan'ny taona 5 sy 4 arivo a 10 sy 4 arivo. Tany sao a ahoana ny fanoratra ny teny hoe Wikileaks? Raozy. W I K I Dozel I Jakimena. Efa tapitra fotoana tokony amenareo. Jakimena. W I L E K. Tsy marina. Angaya. W I K C petit C de grand K. Andeha iarahana manonina miaraka amin'ny mpijery ara fa hainareo le izy fa somary mifandipatra kely fotsiny. W a I a K I L E A K S. Leak amin'ny tempon'ny anglisy a fuite. Zany hoe fuite d'information na mamoaka tsiambaratelo moa izany a no tiana ho lazaina. Isa telo ihany mbola azo ifandrombahana amin'ity manaraka ity. Valiana avy hatrany. Tarihako nareo amin'ilay fanontaniana. Zava-dehibe ny andraikiny a indrindra amin'ny fiarahamonina tahaka misy antsika izao. Marary a sy ao anatin'ny krizy. Rehefa malalaka sy mahaleo tena ary misokatra amin'ny be sy ny maro izy dia manan-kery hanampiny mahantra, hanamafy orina demokrasia ary hampirisika ny fandrosoana ara-toekarena. Rehefa eo ampelantanan'ny mponina mantsy ny vaovao marina sy maropototra izay atolony dia afaka manao safidy matotra kokoa izy. Afaka manatsikafina ireo kolikoly mitrangana ao anatin'ny governemanta na any amin'ireo orinasa isan-karazany. Mampita ny feon'ireo mponina rehetra ary manampy amin'ny fananganana fenitra ara-tsosialy a izay ahafahana mametraka fiovana koa izy. Iza ary izy iza izany a manana andraikitra goavana maro be izany a ny inona azo amaliana azy koa izany? Angaya. Fampilalam-baovao. Tsy marina. Ny Jakimena. Reporter sans frontière. Ah, tsy marina. Ka mena mavo any Raozy. Tranokala. Eny are ametsika raha ny valine mpanao gazety. Mpanao gazety very indray a inisa telo iny
Isa roa ambin'ny folo any Angay amin'izao fotoana izao a. Fito any Jakomena ary efatra any Raozy. Fanontaniana azahoana isa telo. Isa telo. Iza no azo ny isa telo? Ao ary. Tarihako nareo anatin'izany fanontaniana izany. Tamin'ny taona sivy amby sivifolo sivinjato sy arivo no nanomboka ny fanoratana ny fanavaozana. Ny fanavaozana azy a, hifanaraka amin'ny toetr'andro. Tsy nampiraika loatra ireo mpanao politika sy mpitondra ny fandimby teto Madagasikara ny famoahana izany. Izy ohatra no mametraka ireo adidy aman'andraikitry ny tompon'ny orinasa mampahalala vaovao. Ny satan'ny mpanao gazety, ny mikasika ny aterineto sy ny mampiasa azy ampitana vaovao. Ny sehatry ny fanaovana dokam-barotra, anisan'ny marim-pandrefesana ny fisian'ny demokrasia amin'ny tany iray izy. Lalàna izy a, inona ilay izy? Izay mihitsy, izay ilay tadiavintsika. Iza no hamaly lalàna maninona? Efa sady manome sy papa ihany ao anatin'izany angay a? Lalàna fampampitana vaovao. Ahoana ny hevitry ny mpitsara? Ekena ozy izy isa telo any angay a, lalàna mifehy ny fifandraisana sy ny fampahalalam-baovao. Isa telo any angay a. Iza no ho any amin'ny dingana famaranana? Efa mitarika amin'ny isa dimy amby folo sahady a ny angay a. Isa fito any Jakomena ary efatra any Raozy. Ty misy fanontaniana farany a, anampiana ny isa telo a no azo amin'ity. Amin'ny politika dia matetika fanahiniana hafafy izy na hanakory tanana ny sain'ny vahoaka na hampandriana drisa azy. Maro ny vokany toy ny fifandirana, fahavoazana, fifamonoana na fahasimbana koa. Rehefa marivo totitra nefa dia hehezina akoho tokananaka. Ilainga. Ilainga. Isa telo ihany ho any angay a. Fahotana mahafaty ho an'ny mpanao gazety. Indrindra rehefa tsy mahita ambara intsony. Filazana ho marina ny zavatra efa fantatra fa diso a. Izay no atao hoe lainga. Eto amin'ny faran'ny fandaharantsika amin'ity lalao fanitsanana faharoa ity dia angay zany a no hiaraka amintsika any amin'ny dinga amin'ny famaranana. Fa mbola isy lalao fanitsanana anankiray ao arahantsika amin'ny herinan'io toy izao indray a. Mankasitraka amin'ny mpijery rehetra, ny mpiaino, mpanaraka ny fandaharana fantatro ary ny mpakafy. Veloma tompoko mandra-piona indray.